Faritra Androy nahazo milina sy fitaovam-panamboaran-dalana avy amin'ny filohampirenena. Nisy toromarika nomeny filohan'ny Rajoelina ho an'ireo tompon'andraikitra any an-toerana amin'ny fampiasana azy. Fahasalamam-bahoaka tonga ny vaksiny Covid-19 andiany voalohany nafaran'ny fitondram-panjakana. Ireo ny soratra anarana no hanomboka izany amin'ny alatsinainy. Tany Mali kambana 7 ny zanak'ilay vehivavy 20 taona. Salama tsara hatreo am-piterahana izy folo mianaka. Ny vaovao arahinao amin'izao arivo izao. Tompolasy tompoko vavy magnano mbola tsara antsika jiaby ary magnantso antsika ampitiavagna sy ampanajagna hagnaraka hatramin'ny farany ny vaovao atolotry ny télévision malagasy amin'izao aliny sabotsy fahavalo amin'ny volagna May 2024 izao. Toy ny fitsidiana ataon'ny filoha any Atsimonosy avy hatrany no anomboantsika ny fiarahana ny faritra Androy no notolorana voalohany ireo milina lehibe fanamboaran-dalana na ny paka d'engin avy amin'ny fitondram-panjakana foibe ary fampanentenana nataon'ny filoha moa izy ity ka androany dia izy tenany mihitsy zany hoe ny filoha Andry Rajoelina no tonga nanatitra izany tanatoerana sady nanome toromarika mahakasika ny asa atao eny fotony ny gouverneur sy ireo ben'ny tanàna moa no hamaritra ny lalana mila amboarina maika eny atoerana amin'izao fotoana izao itojo fanomezana sy Andry Rajoelina vao hitatra amintsika ny andideniny. Manomboka ny fanamboaran-dalana ato anatin'ny faritra Androy. Ireto nateran'ny filoha Andry Rajoelina mivantana taty an-toerana ireto ny fitaovana ho ampiasaina amin'izany. Milina lehibe fanamboaran-dalana feno na pacte d'engin no natolotra ny faritra. Hita ao anatin'izany ny bulldozer fanaovana ny terrassement, ny niveleuse, ny citerne anondrahana ny lalana amboarina ary ny compacteur. Ny fanamboarana ny lalana miditra sy mivoaka an'Ambovimbe no nanomboana ny asa. Efa voalamina kosa ireo lara-pahamehana tsy maintsy fitaina aingana. Paiko nomen'ny filohan'ny Repoblika ireo gouvernora isa-paritra raha teo ny tsy maintsy amitana lalana amin'ny refy 520 kilometatra isa-taona farafahakeliny. Araka ny baiko nomen'Andriamanitra filoha dia ny lalam-pirenena fahatelo ambin'ny folo manomboka eto Ambovimbe hatrany Faradofay aloha no hamboarina. Dia manaraka an'izay ity lalantany ity any ho any amin'ny 400 kilometatra avy eto Ambovimbe hatrany Hosy. Ankoatran'izay moa dia fantatsika fa misy ireo lalana mampitohy ny commune tsirairay na hoe route communale. Dia reny route communale reny zany tsy maintsy atao ihany koa zany hoe zay commune manana herijika ara-ekonomika voalohany no tsy maintsy jerena. Ohatra hoe misy commune anankiray zay tena mamokatra balahazo ohatra na mamokatra vomanga dia tsy maintsy jerena manokana mba tsy ampitokamanony reny satria ny faritra Androy rehefa avy ny orana izay hany orana tokana mampijaly an'ity faritra ity rehefa avy ny orana dia mamokatra be dia be zahay. Hoentitra ny fanaraha-maso ny amin'ny fampiasan'ireto fitaovana ireto takina amin'ireo gouvernora ny fanaovana asa aingana sy asa tsara. Ny fitaovana nomena raha teo mifanaraka amin'izay. Fitaovana manara-penitra izy reto. Matotsika amin'ny teny hoe manara-penitra hatramin'izay dia misy antony. Satria ny zavatra atao dia manaraka amin'ny fenitra iraisam-pirenena. Inona moa ilay manaraka amin'ny fenitra iraisam-pirenena? Pagny engin izay atolotra aminareo rehetrareto dia misy ny climatisation avokoa, zany hoe mikatona izy ireo. Na avy ny orana na mamovoka betronina dia afaka miasa andro manalina ny olona izay mitondra an'ity engin ireto. Faharoa manarakarak'izay misy GPS ihany koa anatin'izy io, zany hoe ahafantarana hoe firy kilometatra no vita ary aiza ny lalana amboarina. Io zany raha vao misy connexion dia hitanay, afaka misy atao satellite koa moa ilay izy, fa hitany Antananarivo aiza ny lalana atao zao, firy kilometatra ny lalana atao, firy kilometatra ny lalana vita. Azo toy ireto milina lehibe fanamboaran-dalana reto avokoa ny faritra rehetra hoy ny filoha. Amin'ity andiany voalohany ity dia faritra valo no hisitraka izany. Ireo faritra ireo izay maika dia maika ny fanamboaran-dalana ho aminy. Ankoatran'ny Androy dia mahazo ny faritra aty atsimo ihany koa ny Anosy, ny Atsimo andrefana. Ny any amin'ny faritra avaratra dia ny any Diana no mahazo. Ny ao Voatany dia Amoromany, Bonglavo. Anisan'ny mahazo ihany koa ny any Amelaky, ny any Betsiboka. Zay no ary ny any Vatovato Fitovonany. Mialohan'ny nanoloran'ireto engin ireto
dia efa nisy ny fampiofanana nomen'ireo olona rehetra ampiasa izany. Natolotra azy ireo teto ny taratasy fanamarinana fa nahavita ny fiofanana ara-dalàna izy ireo ary manana ny fahaiza-manao rehetra amin'ny fampiasana ny fitaovana. Fa ankoatr'izay, natolotra teto ihany koa ireo camion citerne izay hoentina matsina rano amin'ireo distrika 4 dia Ambovombe, Amboasary, Tsiombe ary Ampania. Natolotra toy izany ihany koa ireo camion hitondra ireo zavatra ilain'ny mponina andavanandro. Atao reniny atao Ambovombe moa dia niazo ny beraketa ao anatin'ny distrikny Bekilandroy amin'iny faritra Androiny ihany mazava ho azy ny filoha Andry Rajoelina nijery ny tohadrano izay amboarina amin'izao fotoan'izao sady ny fampidinika ihany koa tamin'ireo mponina ny amin'ny fotodrafitrasa ilaina maika. Nisy ihany koa ny fitsidiana toeram-pambolena eny an-toerana mitatran'izay hatrany Tojo fanomezana sy Andry Rajoelina. Toeram-pambolenana velara tamin'ny 20 hektara no tondrahan'ity tohadrano na barrage eto amin'ny commune Beraketa distrikny Bekily ity. Tohadrano izay nataon'ny fitondram-panjakana hanampina ny fiveloman'ireo mponina aty an-toerana. Tokatrano miisa 300 no mahazo tombo mivantana amin'ny nanamboarana azy. Ka ankoatra ny fotodrafitrasa fifehezana ny rano dia mbola isy ihany koa ny fitaovana atolotry ny filoha mba ahafahana manampy azy ireo hatrany hamokatra kokoa. Anolotra fitaovana na usine kely, usine ahafahana manodina ny vokatra, dia ny vokatra ireo balahazo afaka atao lafarine na farine de manioc mba ahafahanareo 10 minitra fotsiny iny dia ahafahana tehirizina ary ahafahana mampisakafo an'ny olona. Ka dia anolotra an'izay zany irahana amin'ny ministèren'ny agriculture atolotra ny coopérative aty dia enao be ny tanàna miaraka amin'ireo coopérative no mitatana n'io usine kely io mba ahafahana manodina ny vokatritsika. Fa anisan'ny fangatan'ny mponina tamin'ny alalan'ny be ny tanàna tamin'ity fihaonana tamin'ny filohan'ny repoblika ity ny fametrahana fotodrafitrasa-pahasalamana sy ny fotodrafitrasa-panabeazana eto amin'izy ireo no valian'ny filoha avy hatrany izany. Ty EPP fotsiny fa ampiarahantsika amin'ny lycée mihitsy, CEG. Ampiarahana amin'ny CEG madame ministre. Amin'izay mba mianatra tsara ny zanaka ary ampahafatsy vita an'izay fa omena ny fitaovana rehetra, ny boky, ny kitapo, ny kapa, sy ny fitaovana rehetra ny zanatsika mba ahafahan'izy ireo mianatra sy mahazo ny fitaovana izay sahaza anazy sy izay mendrika ny zanatsika ireo. Fa ianareo eto Beraketa, indrindra ty amin'ny Bekily dia omena an'izany CSP2 manara-penitra zany ary apetratsika ihany koa ny hôpitaly manara-penitra. Izao ihany dia ampitanany amin'ny ministra ny fanaovana an'izany hôpitaly sy CSP2 manara-penitra izany mba ahafahana mitsabo ny vahoaka. Nandritra ity fidinina ifotony ity moa dia nijery toeram-pambolena taty Bekily ny filoha, ny fampidinika tamin'ireo mponina ihany koa ny amin'ny fomba mbola hanampiana azy ireo hanatsarana hatrany vokatra. Vaovao mafana amin'ny tontolon'ny fahasalamana mikasika ny vaksiny fanefitry ny Covid-19 androany maraina no nigadona teny amin'ny seranam-piaramanidina Ivato ny andiany voalohany nafaran'ny Madagasikara. Ny tsena izany ministry ny fahasalamam-bahoaka niaraka tamin'ireo mpiara-miombinantoka nahitana ny solotenan'ny Gavi, ny CP, ny UNICEF niaraka tamin'ny OMS ary ny 20 isanjaton'ny malagasy moa no kendrena isitrika ity andiany voalohany ity ary anomboka avy hatrany izany amin'ny alatsinany ho avy izao fitenin'ny Norso Randriamanana sy Totson François. Vaksiny Covishield manana fatra 5 alina sy 2 hetsy iadina amin'ny valanaretina Covid-19 ireto nafarany Madagasikara tonga teto amin'ny seranam-piaramanidina iraisam-pirenena Ivato ireto. 20 isanjaton'ny malagasy no kendrena hahazo izany amin'izao andiany voalohany izao, indrindra ny mpiasan'ny fahasalamana, ny mpitandro filaminana, ankoatra ireo olona marefo. Misy fandaminana manokana ny fanatanterahana ny fanaovana ity vaksiny ity. Ici dia namolavoka natao hoe plan national de déploiement de vaccin. Reka karazana plan izay ahafahantsika manaparitaka ny vaksiny manerana nosy. Ary isaorana ireo mpiara-miasa sy ireo mpiara-miombinantoka fa tafapetraka antsika zany plan national de développement de déploiement des vaccins. Izay ahafahantsika mandamina
ireo toerana rehetra zanaovantsika vaksiny. Ataontsika mantoka sy mampipaika ny zavatra rehetra tsy atsika rery ihany fa niaraka tamin'ireo mpiara-monina antoka nijery an'izany rehetra. Ary aoriana ny fanaovana vaksiny dia misy ny fanaraha-maso. Olona salama no atao vaksiny ka manentana ireo izay efa nisoratra anarana ny ministra ny fahasalamam-bahoaka hanaraka tsara ny toromarika rehetra. Isika zany rehefa manao vaksiny tsy izay olona tonga eo dia ataontsika vaksiny daholo fa efa nisy ary mbola ho hisy ny fitsiriana na mora farany ka reo mafeny ny firipetra dia ao ataontsika vaksiny. Zava-dehibe hoy ny solotena ny rafitry ny firenena mikambana ny firosoana amin'izao fanaovam-baksiny izao ho fiarovan-tena mba tsy hidiran'ny aretina ka na marary aza ny olona iray dia tsy afara amin'ny fahasarotana ary tsy ahina andaira ny aretina. Amin'ny alatsinainy izao no hanomboka ny fanaovana ny vaksiny, indroa miantoana no hanaovana azy, izany hoe 3 volana aoriana no manao famerenana na rappel. Ny UNICEF no miantoka ny fampitaovana amin'ny fanapariana azy manerana ny nosy. Izay sy ny makasika an'iny vaksiny iny fa ao anatin'izao ady amin'ny coronavirus zao dia anisan'ny zava-dehibe ny fanohanana ireo tokantrano marefoka androany dia tany amin'ny distrikany Nosy Elville ny Premier ministre Ntsay Christian nanomboka tamin'ny fomba ofisialy ny fizarana ny vola tohana ho an'ireo tokantrano misitraka ny tetikasa ankohonana miatrika ary vola 5,000 ariary raisina isam-bolana moa ary mandritra ny 5 volana no azon'ireo misitraka izany ary fantatra ihany koa amin'izao fotoan'izao fa nampitomboana ireo tokantrano misitraka izany hoe raha arivo izy teo aloha dia 2,000 mahery izany amin'izao fotoan'izao mitatra ny andindin'ny Sadra Florent TVM Nosy. Ya harak'izay dia mbola tsy vona moa fa ny arakitsary mirakitra izay fampitam-baovao avy any Nosy izay raha tsika eo ihany sy rehefa vonona fa eo amin'ny lafiny fitaterana dia vita ny famindram-pitantanana ny seranam-piaramanidina ao Maintirano ka ny Nera Airport no hitantana izany sy manomboka izao niatrika izany sy tanatoerana ny ministry ny fitaterana sy fizantana ary famantarana ny toetrandro sady nijereny ny toerana hanamboarana ilay seranam-piaramanidina lehibe mitatra ny andindin'ny vaovatsika fanomezatso Marie Robin. 5 taona ny faharetany fitantanan'ny orinasa Nera Airport ny seranam-piaramanidina eto Maintirano. Tonga tetỳ any toerana niatrika ny fifanaovan-tsony nataony tale jeneraly ny Adema Andrianena Jean Germain sy ny PCA Nera Airport Andriana Valina Lalaina no sady nanolotra mari-pankasitrahana ho an'ny orinasa ny ministry ny fitaterana sy ny fizahantany ary ny famantarana ny toetrandro. Fantatsika moa fa ny aérodrome secondaire rehetrarehetra dia ho tedavana gestionnaire ary ty zany anisany reny aérodrome zay efa nahazo gestionnaire ka dia nanao izay transfert zay naleta ty. Taorian'ny fitsidiana ny toerana metrahana ilay seranam-piaramanidina lehibe eto Maintirano dia nanararoatra ny aona tamin'ireo solon-tena-panjakana sy talehiparitra tatỳ an-toerana ny tenany nampahafantatra ny vinan'ny fitondram-panjakana sy ny ministera izay tantanany ho fampiroboroboana ny sehatry ny fizahantany sy ny fitaterana. Betsaka moa ny fanakalozana hevitra tao dia efa nisy zavatra tapaka fa hoe dia ezahana zany mba hoe manomboka amin'ny volana septambra amin'ity taona ity dia efa mba mametraka zany tetika ady mba azahoany ny mpizahatany anatiny aloha tonga dia Maintirano mametraka ty ny aérodrome moa ty zany efa misy mpitantana efa azo tongavan'ny sidina dia jerena zany miaraka amin'ireo compagnie nationale nareo zay manana zany licence afaka manao zany vol régulier zany hoe ahoana nazahoana ny programmena zany an'ity Maintirano ty ao anatiny zany programme an'ireo compagnie ireo ary miaraka amin'ny tompon'andraikitra ty mijery hoe inona ndreo produit touristique satria maro dia maro izy rehetra rehefa tena mifanakalo hevitra niaraka ny tompon'andraikitra teto hoe inona ny produit mba azo atao anatiny hoe weekend na semaine mba azahoantsika zany mampiseho an'izany amin'ireo mpanjifa rehetrarehetra ary azahoantsika mampahafantatra amin'ny mpanjifa rehetra hoe inona marina ny azo atao Maintirano zany raha fizahantany no resana. Nodinina nandritry ny fivoriana ihany koa ny fivandraisan'ny faritry melaka amin'ireo faritra Piray Vodirindrina aminy Boeny Morondava amin'ny alalan'ny fitaterana malalaka Andranomasina.
Aoren'ny fampilambavao izao mofo no anarahantsika iny fandaharana lazao ny marina iny anasana ny tompona andraikitra avy eo anivon'ny aviation civile de Madagascar na ny ACM. Fa indray-mbava io tontolon'ny politika ataoreny fanokafana ny fotoam-pivoriana ara-potoana voalohany teo anivon'ny antenimera dia niroso tamin'ny fandanina ny lahadinika avy hatrany ny teo anivon'ny antenimera-ndola ary hafantoka amin'ny fandaniny ireo volavolan-dalàna tsy lany nandritry ny fotoam-piasan'ny loholona teo aloha ny lahadinika ao anatin'izany fiteny Bertrand Ranevimanana. Lany teo anivon'ny antenimiran-dolona ny fandaharam-potoana mandritra ny fivoriana ara-potoana voalohany ity androm-panjakana ity. Ny ritsa-teny-dalàna izay tsy vita teo aloha no natao olaram-pamehana ka tafiditra amin'ny fandaharam-potoana ny volavolan-dalàna amin'ny feny antoko-mpanohitra rehefa niembotra foana nanomboka tamin'ny 2024. Torak'izay koa ny volavolan-dalàna nasiam-panitsiana momba ny asan'ny pôle anti-corruption izay tsy vita tamin'ny 2024. Tsy adino ny volavolan-dalàna izay manome lalana amin'ny fivarotana toaka gasy izay efa lany teny anivon'ny antenimera-pirenena. Ankoatr'izay dia eo ihany koa ny fandrosoana amin'ny volavolan-dalàna manova ny sata amin'ny feny mpampianatra mpikaroka eny anivon'ny université sy ny établissement public ary eo amin'ny lafy ny fananatany kosa dia hodinihina ireo volavolan-dalàna momba ny propriété foncière. Amin'ny faha 12 ny volana May zao kosa ny loholona no ifidy izay hosolotenan'izy ireo eo anivon'ny haute cour de justice ary farany dia eo ny fandinihana ny volavolan-dalàna mifeny satan'ny olafitry ny géomètre expert de Madagascar izay ho tanterahana amin'ny 20 ny volana May. Azo lazaina zany fa dia feno dia feno ny agenda ny ireto loholona ireto. Izay ny amin'iny fa ho fantatra tsy ho ela ireo orinasa lehibe hisahana ny fanamboarana ny arabe mikodana na ny autoroute mampitohy any Antananarivo sy Toamasina efa ny fampidinika tamin'ny tompona andraikitra ireo orinasa hanamaly ny antso ho tanteriny Miora Arniaina sy Fanirikely. Miisa 5 ireo orinasa namaly ny antson'ny fanjakana malagasy amin'ny fanamboarana ilay autoroute mampitohy Antananarivo sy Toamasina. Orinasa efa zatra ra eo amin'ny fanamboarana sy fitantanana lalambe mikodana avokoa izy ireo. Tsy ho ela dia ho fantatra izay isahana ny asa aoriana didinika 3P na dialogue compétitif nekeny filan-kevitry ny ministra ity. Misy karazana négociation hoe atao miaraka amin'ny tsirairay zany hoe ahoana ny fahitanareo an'io asa napetraka io, ahoana ny fomba molavolanareo an'le asa. Dia iny no ijerevana fanjakana hoe ato ny tena mety tsara amin'ny fanaovana an'le autoroute. 900 kilometatra ny halavany ity autoroute ho amboarina ity, ahafahan'ny fiara roa milahatra indroa metaona na 2 fois 2 voies. Ahitana fotodrafitrasa hafa ankoatra ny lalana ihany koa toy ny aire de repos sy ny aire de service. Ny autoroute maneran-tany zany dia andoava-bola. Raha mandeha amin'iny ianao dia mandoa vola. Misy ilay ataontsika hoe station de péage. Arakaraky ny ohatra hoe arakaraky izy mandeha kilomètre andehananao zany hoe miainga ianao avy eto Antananarivo ohatra dia mivoaka ianao ato Moramanga dia misy vidiny iny. Dia miala satria malaky kokoa zany amin'ny raha mandeha amin'ny autoroute dia izay mahasamihafa azy amin'ny lalam-pirenena. Sady aingana kokoa no hoe raha ny tena fandehan'ny autoroute zany mahitsy izy fa tsy miolanolana ohatry ny lalam-pirenena reny. Dia misy fainganam-pandeha tsy maintsy apetraka hoe farafahakeliny tsy maintsy izao. Rehefa tetikasa 3P toy izao, ny sehatra tsy miankina no mitondra ny famatsim-bola. Tetikasa goavana fampanantenany filoha izy ity ary tokony ho vita anatin'ny 3 taona ny fotodrafitrasa. Iverenantsika ny lafim-baovaon'ny coronavirus fantatsika fa sabotsy androany ao anatin'ny fiboana tanteraka ny eto amin'ny faritra Analamanga raha ny zavanisy aloha dia nalaladalaka ny arabe nangingina ny tanàna ireo manana antony mazava ihany sy no afaka mivezivezy ary henitra dia henitra ny ampitandro filaminana rahantsika avy hatrany sy ny angom-baovaon'ny Njakaserja Randrianarsoa sy Heriniana Rasola John. Na ny mpandeha tongotra na ny moto sy ny bisikleta na ny fiara voasava ary voadiady avokoa.
Mifaga azy ianao? Any miasa karera akianja dia naka sakafo mpiasa, vola sakafo mpiasa. Manatitra le dia miaraka teo hoe indray mitobila fana. Fanarao zay izy? Avy amin'ny masoa zay. Masoa. Tsisy abinday mantanto. Tadiny. Tsy andeferana ny fivezivezena tsy misy antony mazava entitra ny eo anivon'ny mpitandron'ny filaminana. Atomatonga an'izay moa zany dia raha malala ny zava-misy amin'izao fotoana izao a fa miakatra foana le tao amin'ity resaka valinaretona ity zany. Dia noho izany dia tsy maintsy ampiarina zany izay fepetra azo atao aty amin'ny arabe aty, aty amin'ny lalina zany amin'izao fanaovana ny amena ara-pahasalamana, zany hoe na ny confinement total zany. Misy ny taratasy takina amin'ireo mbola hita eny an-dalambe amin'izao andro natokana ho fihiboana izao. Ireo fiara izay service d'urgence ohatrany hoe jirama na ambulance na ampiasa fahasalamana ohatra, dia ireny zany tonga dia avelan'ilay malalaka rehefa tsy mila zavaina. Fa ny voiture particulier kosa dia zavaina sao dia tsy tokony handeha izy, dia raha votsy manara-dalàna izy zany tonga dia asaina miverina avy hatrana izy fa tsy avela manao izy. Dia c'est passé zany takina aloha amin'ny voalohany indrindra. Dia raha votsy manana an'izay izy ka hoe tsy maintsy mandeha ohatrany hoe misy marary ohatra ka hoe prouvé tokoa fa marary ilay olona dia avela andeha any izy. Ankoatr'izay dia tsy andeferan'ny mpitandron'ny filaminana ihany koa ny tsy fanarahan-dalàna toy ity mpitaingina moto tsy nanao aroloha ity. Nananao? Aloha ngamba te apika zany. Moto mijanona ko. Kaloha ngamba te apika zany. Kala. Dia vomaso. Zany nga tsy sasana raha zany a. Tsy sasana raha zay. Zay tsy mihay aminao mihitsy. Nao mbola mihay ihany. Vokatr'izany malalaka ny arabe satria vitsy mpandeha mangingina ihany koa ny tanàna noho ny fanajana ny andro fihiboana ety miady amin'ny coronavirus. Hita tamin'ny fanangonam-baovao natao androany ihany koa fa manomboka mihena ireo olona manatona tobim-pahasalamana noho ny fitondrana ny asotry polisy isan'andro izany mikasika ny fampanajana ny fepetra amin'ny fihiboana kosa dia tsy nahitana olana loatra izany sy ny fanakatonana tsena ny jery ny zava-misy teny amin'ny tsenany Ankarindratombo Alasora i Miray Andrianjafy sy Rosie Randriamanalina. Isakiroroko izay midika fa mifaranatreo ny fivarotana sy ny fanjifana raha eto amin'ny tsenana Ankarindratombo. Mangorona ny enta mpivarotra, mody ireo mpividy. Avy eo mirotsaka manondraka ranom-panafody ny avy eto amin'ny commune. Lamina napetraka io ao anatin'ny fihiboana ao anatin'ny farany herinandro. Araky ny toromarika aloha azon'ny commune Lasora tamin'ity farany herinandro ity dia misy ny fivoan'ny tsena Pokotany hatramin'ny 10 ora maraina ary ireo épicerie rehetra zany hoe épicerie izay mivarotra entana ilain'ny mponina ao andavanandro zany dia hatramin'ny 2 ka le tsena Pokotany izay mivoandroany zany atao amin'ny commune Lasora dia ireo mpivarotra légumes sy ny mpivarotra charbon ihany fa ireo mpivarotra akoatran'izay ohatra hoe ny restaurant dia midy ny mofo café dia midy ny mpivarokena ihany koa dia midy zany. Ipetrapetraka amin'ny ankapobeny ny lamina na dia nisy ary ireo olana sasantsasany. Misy ny olona izay tsy manao arovava, misy ny olona izay atao hoe mifamezivezy nefa tsy manana antony manokana. Ohatra hoe tokony andehany pharmacie izy tokony hanana ny ordonnance nefa tsy manana izany dia averina na ihany koa ohatra hoe olona maromaro izay miaraka hoe milaza andeha hiantsena nefa efa voalaza fa olona anankiray ihany no tokony andeha hiantsena dia mifampiresaka amin'izy ireny hoe izay ny fepetra tokony ho arahana. Mponina Alasora izay nahitana fienana raha anisan'ireo nanantona ny CSP2 izay tratry ny coronavirus. Tamin'ny voalohany somary betsaka ireo olona izay nanantona ny CSP2 Alasora atao hoe ray volana lasa zay nahatratratra any amin'ny 200 mahery ihany no olona izay manantona ny CSP2 Alasora fa amin'izao fotoan'izao izy efa mihena ary raha ny fifampiresanay tamin'ny ireo tompon'andraikitra ara-pahasalamana
atao anatin'izany commune Lasour zany dia efa mienatra amin'ny 20 na 30 isan'andro eo zany. Inona moa fa hidina hatramy nisan'izay olona mitondra ny tsimokaretina izay amin'ny commune rehetra. Efa niresaka teny moa Himira sy Rosé tao anatin'iny fanangonam-baovao iny dia afantatra ihany koa amin'izao fotoana izao fa betsaka ireo mpivarotra avy eto an-drenivohitra no mamonjy ny tsena eny alakamisy feno arivo taorian'ny fanankatonana ny tsena isan-kerinandro. Teto an-drenivohitra tsy maintsy mandray fepetra malohany izany ireo tompona andraikitra sady hentra rahateo amin'ny fampanajana ny fepetra amin'izao fiboana izao ary avy hatrany ny vaovao entiny Njaka Serge Randrianarso. Maro ireo tanàna na commune tsy manana tsena tonga mividy entana eto alakamisy feno arivo mponina. Indray zany ny tsena dia ao anatina tsena no tsena. Tsy manana tsena ny amin'ny fokotany any zay fa ato daholo. Dia tsena ito zany tsy hoe any commune alakamisy ireny fa any commune manodidina ohatra fiadanana aty ny metsena feno arivo ny any atsimo rehetra any eto ny metsena ny any amin'ny andrefana any Ambatomboravavy sy mbola ny andrefandefanao eto ny metsena. Côté fiadanana mbola metsena ty Mahereza commune Mahereza tonga ety metsena. Na eo azy zany ny mpivarotra ny entana ilaina andavanandro any no mahazo misokatra noho ny fepetra ara-pahasalamana. Nandraisana andraikitra ihany koa araka izany ireo mpivarotamba avy ao Antananarivo renivohitra namelan-tentana teto amin'ny tsenana alakamisy feno arivo. Satria mikatona daholo le tsena alakamisy eny Mahamasina irongatra ty daholo le olona hivarotra ny fripetra sy ny karazany zay tsy ekena mihitsy tsy mety mila manaraka amin'ny fepetra. Ao zany tsy misy afa-tsy sakafo, ao zany ny tantsa no maka masom-bolo dia ny masom-bolo mahazo mivarotra rehefa alakamisy. Tsena sakafo ihany amiray dia mikatona zandarima zany amlatsaka zao efa lasa iny andeha anakatonao. Tsy maintsy mikatona ny tsena rehefa tonga ny ora voatondro ho fanatanterahana ny fiboana manatsy zany ny mpivarotra. Hatramin'ny 7 maraina zao ka hatramin'ny 12 dia efa tsy etsony. Rehefa tonga ny amin'ny 12 dia efa miala dia anetrano daholo. Hatramin'ny 12 ny amin'ny 12 izy dia efa tsisy etsony. Tsy maintsy alaina zomana, alaina alakamisy ny entana amin'iny. Manaramaso ny fanatanterahana izany ny tompona andraikitra eo anivon'ny tsenana alakamisy feno arivo. Varotra legioma dia ny hena dia ny PPN reo ihany zany. Fa ny resaka lamba sy ny kojakoja tsy mivarotra. Dia fepetra zany amin'ny 12 rehefa sabotsy dia midiny tsena. Indray fa manaraka an'izay daholo ireo mpivarotra ireo fa manaraka an'izay daholo ireo fa manaraka ny fepetra tsara mihitsy ireo. Hitanareo any izao tsisy mpivarotra lamba na ohatra izany tsisy. Nelanelana ray metatra ny olona fa hoe resaka kasibosy efa tenenina foana. Nanamafy ny be ny tanàna alakamisy feno arivo fa nahita ambokany eo amin'ny ady atao amin'ny fiparitahan'ny Covid-19 io fepetra fiboona isaky ny sabotsy alahady napetraky ny fitondram-panjakana io. Nanatevin-darina ireo polisy sy zandary amin'izay fanentanana sy fampanajana ny fepetra izay ny koa androany ny miaramila avy eo anivon'ny tafika malagasy hoentiny lemana elzy amintsika ny akony hetsika natao.
nametrahana miaramila mpanaramaso sy mpanentana ny olona hanaja ny fiboana eny anaty azo isotry ambodiny isotry andavamamba 67 hektara sy ny manodidina nambarany tompony andraikitra eo anivony etamazoriny tafika sy ny ZDS ikopa fa ho hamafisina ny hetsika toy izao izay iaraha-miasa hatrany amin'ny polisy pirenena sy ny zandary. Salamindreny zany ny endrikendriky ny zavamisy sy ny fipetra ho toizana raha-pitso fa makasika ny fanafody dia mbola ny fanafody entina mitsabo ny coronavirus no be mpitady indrindra eny amin'ny toeram-pivarotam-panafody amin'izao fotoana izao fa mitohy kosa ny famerina ny vidiny izay tsy maintsy apetraka amin'ny takelaka hitany be sy ny maro nanangona ny vaovao henjaka serza Randrianarso. Ny tsimikaretina Covid-19 hatramin'izao no mahabetsaka ny olona mividy fanafody eny anivon'ny farmasia. Ao anatin'izany ireo mividy fanafody ho fiarovan-tena mialoha. Resaka anticorps fotsiny tika. Fiarova fanampiana ny hery fiarovana. Ity zany andra lafo dia izy somary kelikely hery fiarovana dia renforcer na amin'ny pita. Paracetamol. Le ankizy kely hitanao somary mitokoka amin'ny andro farmina. Malavolavo bebelery dia elakely tsirairay. Mihinana ihany koa ny lebera marisarisa. Misy ihany koa ireo mividy fanafody ho fitsaboana ny coronavirus avy hatrany. Resaka fanafody ireny zao tena be mpitady. Ohatra amin'izany ny manepesisy, azithromycine, ohatran'ny hoe le fanafody manome tanjaka reny zany tena hoe be mpitady amin'izao aloha. Fanafody momban'ny corona zany tsy misy ordonnance fa ny akoatran'izay zany zay ivelan'ny momban'ny corona zay efa napetraka hatramin'izay hoe tsy maintsy mila ordonnance dia ireny ihany takena ordonnance. Misy ihany anefa ireo fanafody fitsaboana aretina akoatran'ny Covid-19 saingy vitsy ny mividy azy ireny. Tovitovy daholo aloha no mpandeha an'ilay fanafody rehetra akoatran'ilay corona fa ny corona ihany tena be mpitady be amin'izao. Ohatra zao hoe fanafodifody grippe reny, ohatraohatry hoe fanafodifody tazo sy ny namany nefa ohatra hoe mifanakaikaiky amin'ny resaka corona dia ireo ihany koa be mpitady koa. Miovaova ny vidin'ny fanafody arakaraky ny laboratoire mpamokatra sy ny apetsahan'ny famokarana. Tsy mipetraka hoe fixe le izy arakaraky le mpamasy anao io satria misy karazany maromaro le fanafody dia arakaraky le nasa mpamokatra anazy ihany koa malafina mamora le izy. Tena lafo aloha zany zao le teniko toy hoe zao fanafody na corona koa zany tena hoe tena lafo koa zany satria zao zany zao hoe presque be mpitady dia any amin'le mpamokatra koa ohatra tsy dia maharaka tsony le famasinan'le farmasia maromaro. Manaraka ny fepetra napetraka ny fanjakana amin'ny mpivarom-panafody ka mba isiny ny mangarahara dia mipetraka ho hitan'ny be sy maro ny vidim-panafody ka rehefa misy ny fiovam-bidy vao miova ny betadrindrina. Ndahorantsika avy hatrany antotanisa mirakitra ny fivoaran'ny coronavirus eto Madagasikara. Toy izao manaraka izao indray ny antotanisa voaray momba ny valanaretina coronavirus ny datin'ny 7 Mey 2020 sy 2020. Nahatratra 7 sy 900 ny tranga vaovao. Raha 4 sy 900 kosa no sitrana somatsara. 5 no namony ainy. Ny isan'ny fitiliana natao miisa 10. Miisa 20 sy 700 sy 2000 no eo andalam-pitsaboana. Raha toka 7 sy 300 no manana fahasarotana na forma grave amin'ireo. Ny datin'ny 13 Marsa 20 sy 2020 hatramin'ny 7 Mey 2020 sy 2020 dia nahatratra 4 sy 700 sy 7 sy 3 alina ireo efa nitondra ny tsimikaretina coronavirus. Ny sitrana somatsara kosa dia nahatratra 7 sy 700 sy 5 sy 3 alina izay manome ny salanisa 1.30 isanjato. Ireo namony ainy 4 sy 700 nanome ny salanisa 2.40 isanjato. Raha natambatra ny fitiliana natao dia miisa 4 sy 700 sy 7 alina sy iray hetsy.
Vaovan'ny coronavirus any ivelany sy mianaka ny Nepal amin'izao fotoan'izao ny variant indien midangana isan'andro ny isan'ireo olona maty ary tsy maharaka intsony ny toerana fandorana razana voakasika izany ny any Thaïlande, Cambodge ary ny Nepal indrindrandrindra mitatra amintsika ny andindin'izay Tarsius Rerinandrasana eo amin'ny sariny France 24. Tsy mifidy toerana andorana razana intsony araka ny fomban-tany ny Nepalais satria misesy loatra ny matin'ny coronavirus. Ripaky ny variant indien ity fireneny ity tato ato. Samy tsy nanakatona ny sistaniny na izy na i Inde ho fiarovana ny toe-karena. Pifanila bodirindrina ka mora mifamezivezy ny mponina. Maro ireo teran-taniny nonody. Ireo no nitondra ny valana retina mahery vaika kokoa nampiakatra aingana ny isan'ny maty. Tara loatra ny fanapa-kevitry ny fanjakana ampitsahatra ny sidina mampitoa ny Nepal sy Inde vao tamin'ny herinandro ity. Vao omaly izy no nanapa-kevitra ampiato ny sistany raisan'ny pirenena hafa. Voakasika toy izany koa i Thaïlande niakatra avo roeny ny isan'ny tranga vaovao tato anatin'ny 2 volana. Tsy maintsy manao vaksiny avokoa ny rehetra ary nampitomboina ny hopitaly andraisana ny marary. Aretina mamitaka satria mahafaty aingana ity variant indien ity hoy ny mpitsabo. Ohatry ny hoe salamy ianao avy eo nefa reraka tampoka ary vetivety dia sempotra tsy sitran'ny fanafody intsony koa tsy tokony varimbarina raha vao manavinavy. Efa mianaka amina firenena aziatika maro izy io, anisan'izany Cambodge, i Laos izay efa tsetsina avokoa ny hopitaly ary fampitadiavana ny oksygène. Didina ny olona anao fiboana tanteraka manomboka izao. Ajanontsika keo ny resaka coronavirus fa anisan'ny sehatrasa malina olona amin'izao fotoan'izao ny asan-tsambo. Ndao fantarintsika ao anatin'ity fanadihadiana ity hoe inavy ny fiofanana sy dingana arahana raha teo lasa tatsambo miaraka amin'ny Nalso Randriamasinoro. Miankina amin'ny fiofanan'ny tantsambo iray ny anjara asany eny ambony sambo. Na izy manaraka fiofanana ho mpiandraikitra ny fanamorina sambo sy ny mifandraika amin'izany officier de pont, na izy mianatra momba ny fikirakarana ny milina rehetra mampandeha ilay sambo. Ny fiofanana zany dia mizara anankirongeza be. Ny iray zany dia le fiofanana natao hoe lavalava ho an'ireo olona izay ho manamboninahitra sy manamboninahitra ambony. Zany hoe ny olona manana baka zany no afaka manao concours hiditra ao amin'ny NM-ny Mahajanga hiofana ho manamboninahitra. Misy ihany koa ireo olon-tsotra sivily miasa eny amin'ny sambo iray. Misy sokajy roa ihany koa no ahafahana manao izany. Ny ray zany azon'ny olona atao tonga dia manao ny fentry ny fahasalamana izy dia manao ny fentry ny taratasy. Dia efa azo ny taratasy dia tatsambo izy zay. Rehefa avy eo izy anjara ny mitady an'ilay asa. Ny anankiray kosa dia hoe mandeha manao an'ilay fentry ny fahasalamana izy dia efa manao an'ilay fiofanana fototra mihitsy izy aloha. Dia zay vao manao an'ilay taratasy dia mahazo an'ilay taratasy mahatatsambo. Mila mafy asa iray momba ny sambo ny olona iray taorian'ny fanarahan'ny fiofanana teny amin'ny sekoly natokana ho an'izany ahafahany mahazo asa. Anakatonantsika ny fiarana ity zava-misy tany ivelany ity nisy tovovavy malianina vao 20 taona monja no niteraka 7 mianadahy tao Maroka, 5 vavy ary 4 lahy tamindreo zazareo ary 9 mbolana sy tapany monja no nitondrany voka ampahafantariny Tarsius Rerinandrasana. Zaza 7 no hita tamin'ny échographie na ny fisafona natao tany Mali na ny teto Casablanca, Maroc. Tsy maintsy nodidina mazava loatra ka dokotera 10 no nifarimbona nampiteraka azy miaraka amina mpitsabo-panampy 20 tao amin'ity hôpitaly tsy miankina marokana ity. Lasa 7 nefa rehefa teraka. Azo daholo izy 7. Alima Cissé ity no reniny. Sambany niteraka teratany Malianina avy any amin'ny tanànany Tombouctou ka nalefa ministera ny fahasalamana Malianina aty Maroka rehefa hoe 7 zaza ao ankibony. 20 herinandro tao ankibo zareo reto, zany hoe 9 mbolana sy herinandro. Isan'isany milanja 500 grama ka hatramin'ny 1 kilao. Mbola ray maso ao anaty couveuse izy ireo mandritra ny 3 volana mandra-pahafeno lanja azy. Montsana ny zava-piterantany teo amin'ny tontolon'ny fiterana satria tovovavy Amerikanina 13 taona no niteraka kambana 7 tamin'ny taona 2020. Tompoko lahy sy tompoko vavy atapitra vaovaontsika mankasitrika antsika jiaby naharitra hatramin'ny farany ke magnano veloma samy tsara ary raha antsika miaraka amin'ny tahelo to-janahary amaraigny sy ny vaovaontsy lasagna magnano veloma samy tsara magnaraka koa veloma tompoko.